Atolotra ho anao indray ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Lalan-dririnina. Ireo hilalao ny tantara. Hery, Ludje, Mbola, Solofo, Simonette, Sahondra ary Aina. Hay tonga ianao? Ie. Hita ve ilay olona? Hita ihany fa tena nikarohana be vao hita ny tranony ko. Dia ahoana? Zavatra midina be ary ambanin'ny moana marenina ary. Kay! Dia ahoana ny fandehany? Dadamanana izay ilay anaran'ilay rangahy dia efa niresaka tsara nay mianaka fa rahampitso amin'ny dimy maraina izy izany tonga eo. Tonga aiza? Tonga ato an-tranoko aiza e? Kay, fa angaha moa hitany ny tranontsika? Tsy hitany fa efa natorotoroko azy dia amin'ny dimy latsaka kely eo za zany no maka azy eny amin'ny sampanana eny. Hum. Fa lasa niakatra ange le famorana e! Dia niakatra ohatrinona indray? Niakatra 8000. Andre gaga ô! Fa angaha tsy 5000 e? 8000 oa! Ny filazany dia hoe efa miakatra hono ny vidim-piainana dia miakatra koa ny saran'ny famorana. Dia aiza indray izany nahitana hamenoana an'izay? Efa 5000 no ao. Le izy koa rapitso dia ny rapitso. Aa dia efa niteny mihitsy aho hoe aleo mba 6000 ary fa tsy nety izy fa dia nijanona ny 8000 ny farany. Dia rapitso maraina amin'ny dimy izany? Ie. Efa matotra be izay? Matotra be izay fa hono hoa. Humm efa nahazo an'ilay malabary moa tsika? Ie, efa voazaitra. Natao tsotsotra aoko. Ie, iny mantsy tsy maintsy ilaina. Inona ary ankoatr'izay izany e? Ary hono hoa Rodin, fa angaha tsy mba hanao fety tsika e? Ry tiavina, inona no fety ho vita amin'ity fahatrany? Vola tsy misy. Zara ary ny zazakely mba vita aloha. Io nge ny andro lehibe ho an'ny ankizilahy kely e! Ka afaka ny hanao ahoana amin'ny vola tsisy hoa aminao e? Ndao moa hamorona e! Dia aiza ianao nahita vola sa ianao manam-bola? Tsy mba ianao no mitadiko, ianao no lelako. Efa tsy nieritreritra an'izany moa hoe manahirana be koa ho trosan'olona ary mbola tsy voahilika dia hitrosa indray ve? Aa aleo moa atao amin'izao fotsiny aloha e! Dia ahoana ny vavan'ny fianakaviana? Inona ny irahina an'izay fianakaviana any k'oviana moa ireny no tsy miteny? Izay indray mandeha tsy ve no tsisy fanasana dia olana? Aleo dia efa vitana eto fa manahirana be za moa sady mandany vola koa. Le vola omena koa nge no tsy misy e! Eny ary ko! Fa hono hoa aloha e! Olona mba azo antoka tsara ve izany? Olona mahay ve? Aa za nge efa nanontany an'le olona manodidina fa ny olona miteny hoe tena mahay io ary io daholo ny mpanao ny zaza rehetra rehetra eto tanàna eto e! Hum! Matahotra ihany aho manko, be dia be ihany any izay matin'ny hasoavana izay e! Na izaho ary mba nieritreritra an'izany fa tena nanome toky io izay hoe ohatran'ny ray mandrora io dia vita. Izany mihitsy ny filazan'ilay rangahy be azy tao. Dia matoky anao aho izany a! Izaho ve no atokisanao sa ilay mpandidy? Ka ianao no taniko. Tsy mba. Ah! Iza moa no mahalala fa dia hoe izany ny filazan'ny olona dia izy koa midoka tena hoe tena tompony dia farany dia hoe ndao ary atao. Ohatran'izany indray no todianao? Hum! Tompon'andraikitra an'izay ianao ka ianao ianao no tokony namotopototra tany izay Ka vao raha niditra. mieritreritra zavatra ohatr'izany ianao maninona tsy natao tamin'ny dokotera ihany ary dia mba niandry vola kely? Hihemotra lava hemotra lava eo dia tsy ho vita ny farany, izy efa mihalehibe. Sady io nge efa tokony hianatra amin'ny herintaona e! Izany tokoa moa. Fa izao ry Tiavina, misy zavatra nasiany omanina. Inona? Voalohany indrindra aloha, ny akondro hono. Dia ny faharoa manarakaraka an'izay, ny toaka hono atao be dia be. Ilay toaka faran'izay mahery ireny mihitsy sady anondrahana ny ferin'ilay zaza hono e! Aza miditra amin'izany moa e! Aza miditra amin'izany ahoana fa hafatra izay ko karazana fanafody ilana ange izany. Moa aiza koa moa ny ahafantarana ary somary mandray an'izay izy vao tena mahavita an'ilay asa na ahoana? Tsy fantatra intsony izany. Zay mihitsy ny ahy nialako amin'ity resaka gasigasy ity. N'inona? Le olona no te hisotro toaka dia mody hoe asio toaka e, asio izao e. Ka hitanao, solona alikaola anorana an'ilay fery izany ilay izy dia ohatran'ny ny dokotera koa hoe mila anesthésie ny zazakely rehefa ho atao. Dia iny izany ohatran'ny hoe Hoe omena an'ilay zaza zany mba hatoratorana azy mba tsy handrenesan'ny marary e! Tsy inona koa moa e! Fombafomba fotsiny izany. Zay a! Aza atao atsirambina zay hafatra zay fa tena ilaina. De rariva ihany ianao zany de mividy ny akondro sy ny toaka aloha. Oadray! Fa tsy ianao lehilahy ve no tokony hividy an'izay toaka zay e? Ie, ianao koa zany de zany ve de ho atao olana e! Zay mividy azy mety daholo. Ody ô! Iza koa ary izany? Rodin a! Ohatran'ny feo an'i Randria a! Mandroso lesy a! Mandrosoa! Manao ahoana nareo? Salama! Salama Randria! Ohatry, fa nga nokarakaraina ny boay kely? Arahaba ririnina zany! Ie, saotra! Dia aza ela fery! Ie. Fa ahoana no tsy mba niresaka mihitsy e? Nga hita lesy fa. Manao an'izao ve rangahy dia kononkononina ohatran'ireny zavatra afeniny ireny ko. Tsotsorina kely tao Randria fa tsisy vola a. Hay! Tena maisatra ny tsena e. Tsisy karama mihitsy moa lery koa efa manomboka mandroso ny taonany dia tonga dia hoe alao atao forcena dia tsisy vola aza. Hum. Dia nanao ahoana izy tao? Io izy io. Ohatran'ny efa ho maina ihany le Ka fery ka. nareo ty tsy milaza, za zany zao de tonga amle hoe mijery voamason-jaza, tsisy n'inon'inona. Tsy ifanomezan-tsiny izany. Sady arak'izay koa samy tsisy vola zany zao. Ary heveriko fa fantapantatr'ialahy ange dia izay no neritreretiko hoe dia atondian'lah aty e! Humm. Nareo ve tsy miteny dia inona ny ahalalanay azy? Dia ny hatongavako Nareo ity zany avy nanao raharaha nefa dia mba saika hindram-bola aminareo aho zao. Humm! Ohatran'ny manofy koa ianao Randria. Handram-bola ahoana zany le ty a? Le ndry ty koa no mivazivazy Mahatonga indraindray. an'izay, tsisy vazivazy zany fa ny tena marina anie hitanareo fa hanao fanadinana amin'ny herinandro i Jaona e. Haka BBC amin'ny herinandro izy dia eo no mba ilana vonjy aty aminareo fa tena tsy manana mihitsy izay eo izao. Fa tsy hitanao ve izao fahasahiranana mahazo anay izao e? Aza mba atao an'izany moa e! Mitovy tsika. Hi! Nareo koa ve dia tsy hanana noho izay? Raha ho tantarako ny zava-misy ialahy lesy mety tsy hino. Nieritreritra ilay hoe misy hasoavan-jaza ato dia hoe nanao fety be nefa zay nge tsy nanasa n'iza n'iza e, onjonjonay mianakavy ireo fotsiny. Na ny kilalao kely ho lalaovin'i Lery ara tsy nisy fa dia iny baolina anankiray iny no badabadana eran'ny trano eo. Eny hoa ekeko fa tsy tsy voatery hoe nanao fety nareo fa mba vonjeo kosa moa aloha e! Tsy hitanay mihitsy izay hiavaratana. Hoe vonjena ohatrinona zany ny eritreretin'i Letty e? Ka le izy koa anie tsy vola be e! Eo amin'ny tsy haiko hoe 6000 sa 5000 eo hividianana fitaovana anie izany e! Règle, cahier, stylo, dia mba goûter sy ny sakafo ho an'ilay zaza hanao fanadinana. Raha ny hoe goûter sy ny zavatra ohatr'izany aloha mety tsy hitako izay hanampiana an'lah letsy a! Fa tsy haiko hoe mety amin'lah ve ireo fitaovana kely efa nampiasain'le zokiny teo ireo dia ireo aloha mba ampiasampiasaina eo misy règle tapaka kely sy cahier mbola misimisy azo rovitina fotsiny izay efa misy soratra dia mba ampiasampiasaina e! Raha izay no olana. Tsy mila cahier izy ka! Aho koa vao saika hiteny an'izay. Tsy mila cahier izy fa stylo a, règle, compas dia inona daholo koa le nafarany fa eo amin'ny totaly 5000 eo angambany izany. Ndana aloha ry Tiavina mba angonongony izany izay fitaovana nampiasain'i Mbola Mendrika tsara tao ve dia izany? Izy nge mbola mandeha daholo e! Fa nga mila zavatra tsara be koa moa e? Ka sao dia efa tsy tena henjana indray izany. Ny tsara aloha mety tsy ho hisy Randria a! Eny ho'ako, zavatra efa avy nampiasaina izany koa ve hisy zavatra azo antoka hoe mba metimety? Ndana alaivo izay ry tiavina aloha vetivety a! Alaivo fa Dia tena tsy hofotorana eo. manana tokoa ve nareo mivady e? Le vola ve izany? Ie. Efa hoe tsisy ko Randria ty ko. Ka sao dia mba misy azo ampiasaina omenay anefa tsy hoe angatahana izany e! Le ty letsy. Raha ataoko hoe aseko misava elah de ohatran'ny ho afafany hoe ça va ohatran'ny hoe raha mahita fa raha mahita elah de hoe eto Allah. Fa tena tsy misy le ty matoa anie miteny hoe tena tsisy fa nefa de ho loza amlah. Raharaha zany. Ao areo mba jerena kely zany fitaovana misy aminareo zany. Ka aloha alaiko vetivety ary e. Raharaha letsy ity Rodin marina, inona ny atao amin'ity tsy fananam-bola lava ity e? Rehefa tany lesy alina aby fa tsy hoe any amin'lisany irery ny tsisy a! Eny hoa! Ohatran'ny maka afo amin'ny maty any koa nge lah mankaty aminay mivady aty e! Nahagaga mihitsy fa le mpanera namanay zao dia miresaka hoe tena samy mikatso daholo zao ny asa. Hono hoa, fa nga moa ialahy mbola manera hatramin'izao? Ie. Fahafantarako an'i Laty nge ohatran'ny efa hoe nahita fiara dia ohatran'ny hoe nanao chauffeur zany sa ve Saika diso? hanao fotsiny fa tsy raikitra le izy. Efa nisy nisongona talohako. Ka ny olana hoa amin'izao fotoana izao zany araka ny heno a, fa tsy hay aloha izay tena fahamarinana, fa noho ny fisian'ilay hoe Facebook dia any daholo ny olona miserasera dia tavela eo zany ny mpanera amin'izao. Le facebook moa inona marina fa otrany tsy de fantako loatra ange e. Ka hoe any zany no miserasera entana ny olona e. Misy mivarotra zany any de misy mividy koa. De misy mividy de tsy tavela eo ny mpanera. Ary zay mihitsy Zay ne ny olana e. le ataon'le rahavavin'i se iny zany. Ahoana zany? Soa hitan'i se le eo tsy miala eo amin'ny telephone eo de hoe andraso aloha fa misy olona fanao fotoanana amiko ary tsa. Eny marina. Tsika koa nga moa mahalala an'izany ko olona tsy. Jiro koa moa lesy ato aminay raha tsisy ko aiza moa no ahafantaranay an'izay Reto ve telephone. le fitaovana? Ie reto izy reto. Andriamanitro, sao dia mba tsy mety kosa ry zareo a! Ampanda. Règle efa tapaka, ny stylo efa maty kaikitry le ankizy. Ka mbola, jereo lah, mbola manoratra tsara ity hein! Mba efio letsy loha amze misy eo fa tsy zara raha Dia avy eo mba reto misy zany tsy mba ampiasaina e! ave, tsy averina intsony aloha fa aleo dia mba ho an'le zanako reto zany. Tsofina rano ho anareo mihitsy ka. Regle anakiray iny ah de compas de iny misy rapporteur Toa kely efa tsy misy silaka. crayon akory ty compas. Ka tsisy, crayon de couleur no ohatran'ny ito. Crayon de couleur no atao aminy ve? Tssss. Sy aza mamorona ny tsy misy moa Randria fa ataovy amin'ireny fa mety ireny a! Ayayay. Mila voatsiariko lesy ty Ao ary boty. moa fa dia misaotra betsaka e. Ie zao lesy fa dia mivavaka ho an'ny ankizy mba ho afaka soamatsara. Ie. An. Fa inona vaovao aty aminareo aty ry zareo no nampiantsoanareo anah? Tsy izany ry Toavina fa eo ambony fandriana eo e, jereo, maharary i Irène. Taitra be ery aho ataoko fa misy inona ary? Marary inona? Avy nankany amin'ny dokotera izay dia izao nataon'ny dokotera hoe fibrone hono no mahazo azy. Dia ahoana? Dia tonga aty an-trano satria tsy ny vola tsy misy nefa le efa natao analyse an, natao radio dia mila didiana hono le izy. Dia izay no mahatonga anah miantso anao hoe sao dia mba misy azo vonjena ho anao fa tena tsisy vola mihitsy aty aminay aty. Za nefa tena marary mafy mihitsy, tsy hitako izay atao fa tena manolanolana aby any anatin'ny kiboko rehetra rehetra any. Tsy maintsy didiana ve? Reny any azo levonina koa o! Zay aloha ny voalazan'ny dokotera e! Dia tsy maintsy didiana io fa raha vao tsy didiana ilay izy dia mitombo ao an-kibony ao ilay izy ary mety mitarika fahafatesana mihitsy ilay izy. Sy ko inona moa no azonay atao amin'izany ko zay koa nga zao manambola? Mitovy ihany nge tsika e! Tsika mpiray tampo anie ry tiavina no tokony mba hifamonjy e! Eny ho'a! Raha mba misy re dia mba ampisambory ry tiavina a! Eh! Marina e! Raha misy ny eto am-pelatanana ho tazomiko atao inona moa? Ataoko izay no maha mpiray tampo hifamonjena rehefa ao anatin'ny sarotra fa tena tsisy ato zareo a! Ary maninona moa la raha ohatra ka hoe le tanimbolintsika anjarantsika any ambanivohitra mba amidy e? Mba amonjena ahy. Eny tokoa, nefa miankina aminareo iray tampo anie izany zavatra izany e! Ka Ty zavatra mahazo an-dry ty zao zany zavatra maika be, raha hivarotra an'izany mbola oviana koa vao lafo? Zay aloha e! Na izany ara mba atsipatsipaza any amin-dranadahy any aloha izay hevitra izay. Sady raha hanao opération zany akia vola be e! Izy aloha dia amina million e! Alao ary fa hiresaka izay sy Rodin dia hita eo e! Fa raha ny hoe hanome vola 100% aloha dia tsy ho possible mihitsy. Dia mba mikarokaroa koa reto a! Dia misaotra mialoha ry Tiavina a! Ndry! Fa bisikletan'iza ity ampidirina ao ato an-trano ity? Aza be fanontaniana aloha ry Reine a! Fa atao inona ato an-trano ato io bisikileta io? Ary an'iza hoa io? Ssss! Avadika vola re io a! Bisikileta nangalarinao izany io? Aza miteniteny! Dilo ny trano! Ssss! Andriamanitro ô! Fa loza inona ity ataonao ry Solo a? Loza inona indray? Fahasoavana ary ity ka inona indray izany loza izany? Halatra koa ve dia fahasoavana e? Marina fa tsy manana tsika nefa na izany ara tsy mety izao a! Tsy afa-manoatra ry Reine a! Aa! Zavatra halatra ve ny hitsaboanao anah? Izay no azoko atao aloha dia tsy maintsy ataontsika izao zavatra izao. Tena marina raha mety izany e! Dia ahoana raha tratra amin'izao zavatra izao ianao? Aiza no halalanao raha misy manaraka any? Tsisy tratra izany eo e! Efa haintsika io ry Reine a! Efa hay! Fa angaha ianao efa zatra manao an'izao? Aa! Vao sambany. Ko no mahay ahoana? Tsisy nahita aloha ny tena marina e! Raha tratra anie ka ny kiho no raisina e! Dia efa miteny aho izay. Hatreto aloha dia mbola tsisy nahita hatramin'izao. Vao me hitombo indray ny fahantrana. Aza mieritreritra an'izany re e! Ny hitsaboana anao aloha ny zavatra maika izao. Dia taiza izao io nangalarinao? Nisy rangahy izay hoa nividy entana tao amin'ny karana, dia ilay bisikileta napetrany teo amin'ny sisin'ny rindrina, dia nalaiko ilay izy. Za koa rehefa mba natahotra ihany e! Fa efa mivavabavaka dia mba nahomby ilay izy aloha, dia tsisy nahita. Ty lozanao ry Solo. Tsy loza zany hoa. Humm, za matahotra ka. Dia ahoana koa zany zao ny fomba hivarotanao an'io bisikileta tsisy taratasy io? Fa angaha io amidy mivaingana? Dia tasena ilay izy an, dia amidy tsikelikely, amin'izay tsy hitan'ny olona hoe bisikileta nangalarina ilay izy. Dia izany ve izany no tsy maintsy hitsaboana ahy? Ka izay aloha ny zava-misy dia tsy maintsy miatrika e! Fa mivavaha tsara fotsiny aloha an, mba ho lafo kaingana ilay izy an, sady mba ho tsaratsara vidy. Ssy, enao ty koa miteniteny foana. Zavatra halatra koa ve dia hoentina ambavaka? Asako! Iza no mahalala sao dia mba mety ihany izany? Ataovy ary an-dakozia ary iny ianao fa mahakaodikaody ka! Rakofy an'ilay lambam-pandriana io aloha. Eny ary e! Manao ahoana izy eo? Ataoko izay izao no mampivadika ny lohanay eto fa lasa tsy mahatsiaro tena mihitsy nge izy e! Maty a! Ny masony mikipy dia tsy mihiratra mihitsy nefa izy mbola mitepo ny fony. Raha resahana ve izy mamaly? Inona no mamaly eo e? Ireny olona maty ireny ho'a no tsy hitako. Ialahy angaha manahoana? Tssss. Mahatahotra an'izany an. Nomena rano izao izy teo dia tsy mety misotro intsony. Ny vavany misanasana fotsiny. Fa ny fahafantarako azy, sanatria ny vava aloha, enga anie mba tsy ho izany, fa ohatran'ny efa potsika ilay aretina e. Amin'ilay hoe tsy noperena? Ka ny tena marina tokony hoe noperena fa ilay vola tsisy e. Andriakako io. Satria ohatra misy zavatra, ohatra misy fofona mivoaka maimbo be hatrany anatiny. Zay ny loza anakiray, fa ny faharoa dia ity lesy a! Inona koa? Voatanana any amin'ny polisy any nge Solo e! Maninona? Voatanana any amin'ny polisy any hoa Valy. Fa naninona hoe? Tsy haiko fa ohatran'ny hoe nangalatra bisikletan'olona zany hono dia tratra. Iza nilaza anareo an'izany? Zany ny vo zava-misy eo. Doko taty amin'ny hopitaly mihitsy ary ny polisy no naka azy e! Dia afa-baraka tanteraka mihitsy tsika. Andriamanitro o! Inona ary ity manjo antsika mianakavy? Dia asa aloha Randria fa zay koa ary dia lasa saina mafy mihitsy hoe sao dia mba taranaka voaozona ary tsika reto. Sst ohatran'ny mifanoto hamely antsika aby any izany loza aman'atambo rehetra rehetra izany. Nefa ny famadihana aty efa amin'ny herin'ny androany no miditra. Midi-bainy amin'ny herin'ny androany tsika. Izany izao tsy maintsy mbola omanina daholo daholo daholo. Hono hoa, ity marary ity aloha na ahoana na ahoana tsy azontsika ilaozana io fa afa-baraka amin'io tsika raha misy fisehoan-javatra eo io raha ny jerentsika fotsiny eo io. Ka tsy efa mijery fotsiny ve tsika izao e? Sa ialahy manambola hitsaboana an'io e? Aa fa ny eritreretiko dia ity, andao rangahy hemotra ilay famadihana. Ze filazana iny tsy olana mihitsy, tenenina daholo ny fianakaviana sy ny namana hoe nahemotra le izy noho ny antony otran'izao. Zay indray nenareo zay. Efa fata-bahoaka hoe amin'io ny daty ko ahembotra atao inona indray? Ka tsy niankina tamintsika anie le izy e. Ny andro efa nijerevana fa andro mety io ampanandro ary ny tsy fantatr'ilahy dia ity. Io na ataoko hoe hihemotra ny famadihana, inona ny vola azon'lah hamonjena ny ranabavy ato inona? Dia andrasana ho faty fotsiny izany io? Fa manana telo hetsy hitsaboana azy ve lahy e? 300 ariary ny fanaovana ny opération. Io zao neny dokotera efa karazana fanalana fanaintainana fotsiny no omeny azy isak'izay mihetsika eo hoe ty meo azy ty meo azy. Io izy efa tsy mihiratra io intsony ny masony. Eny hoa dia ahoana ny eritreritrareo aloha fa raha za mandinika andao ahemotra mihitsy le izy. Le ity letsy, ialahy ve zazakely e? Ka za za aloha tsy mahita vahaolana mihitsy an! Sady ny vavam-bahoaka mihitsy ny an tena atahorako. Hanao fety ianao nefa aty misy fahoriana tokony mba jerena akaiky ihany aloha. Fahoriana inona? Io marary io ko! Eny e, marina ihany tokoa aloha izay e! Tsy mety izany ry Tiavina a! Tsy io tsy azo ahemotra izany io! Efa zay ny daty rehetra rehetra, no nga heverin'ilay fety ao Antsirabe any ny olona ho avy amin'io fa tokony avy any ambanivohitra, ny avy any Antananarivo, ny avy any avaratra rehetra rehetra no ho avy eo daholo. Eny Ny ary avy any zany. Mantasoa rehetra rehetra io tsy maintsy ho avy aty dia atao laona ireny hiteny amin'ilay olona hoe tsy tsy raikitra indray io zavatra io. Andefasana filazana dia ny meloa. Zany ve dia olana? Efa herinandro nge sisa hoa fa tsy hoe hoe iray volana ka hoe tsy mety indray ilay izy efa oviana moa no nanomanana an'izay tokony efa telo volana. Andeha hiditra kely ao amin'ny Irène aloha ka. Manahirana izao. Tiako lesy mitondra olana lasa mampivadika atidoha be ilay tenin'lah teo. Maty ny vadiko e. Maty nijaly. Mahereza ry sendra. Tena tsy fidiny izao. Mahereza valy a. Mahereza. Dia vokatry ny nataoko ve? Aza manamelo-tena zany ianao fa zay ny lahatra ka atao ahoana moa? Efa nanao izay azo atao tsika, zay ny fitondran'Andriamanitra. Ok Tena zay ry mafy Solo zao ry a. Ok zay fa efa niala nenina ange tsika e. Ok zay hoa fa raha reo ianao. Ahoana hoa ry Solo a? Ahoana zay? Ahoana moa zany ny programme-nao ty? Afaka mandeha mandevina? Tena tsy afaka mankany aho. Fa ahoana? Hitanao io polisy manaraka anah io? Tsy maintsy tsy maintsy miditra any am-ponja androany hariva. Tsy maintsy miverina any androany ihany e. Tsy maintsy mankany aho. Ie, izany tokoa anie izao ny zavatra mety mitranga e. Fa ny fandevenana moa izany ho atao rahampitso ihany e? Sa mbola miandry ny avy any lavitra? Ataovy re izay mety e. Tena mifona aminareo mianakavy aho. Ka ny tiako tenenina hoe ny rahampitso ve izany tsy afaka mivoaka intsony ianao? Mety tsy afaka intsony an! Sa ho resahantsika ilay polisy? Sao dia mba resahana rangahy? Nefa koa nge tsy maintsy Ny fandevenana tsy maintsy vitaintsika androany hariva aloha. Koa maninona aloha raha resahana izy sao dia mba manaiky ihany e? Ny saika teniko teo hoe raha miresaka any amin'ny foibe mihitsy ara dia mba manao fangatahana indray mandeha indray e! Sy raharaha mbola ela be izany. Resahana am-bava eto fotsiny dia mety na manaiky izy na tsy hanaiky. Za nefa sûr fa tsy mahatapaka an'izany io fa mety polisy iraka fotsiny a! Ka ny zava-dehibe koa anie aloha dia ity e! Rehefa voalevina fotsiny ny maty dia izay, izy tsy voatery handeha an'izany e! Fa izao izany izao no tokony ho tapahantsika, aiza ny hitondrana an'io maty io? Satria ny famadihana afaka andro vitsivitsy. Izay aloha izao ny olana e! Izay ataonareo mety amiko daholo e! Tsy maninona mihitsy. Ka ianao ny vadiny dia tokony ianao aloha no hanapa-kevitra. Ie. Fa manoatra za ange ho any am-pondra fa tsy afaka amin'ny hoe afaka hivoaka intsony e. Satria miditra amin'ny zoma hariva izao midi-bahiny dia alahady ny famokarana an. Eny e, ka ny fanontaniana angaha, ny fanontaniana ange dia hoe aiza no hanasiana an'azy e? Aiza izy no hasitrika zany no tiany tiavina tenenina e. Ka izy koa tsy dia manan-kevitra aloha izany hatreto raha ny fahitako azy satria ao anatin'ilay hafenoan-drano be izy izao. Lalina koa Dia efa izay hanaovantsika azy fotsiny. Dia ahoana lesy izany Randria a? Inona izany no hevitra e? Lasa mivadika be ny Ny lohako tena izany. manahirana mantsy ity famadihana efa akaiky. Eny ka io tsy maintsy atao. Zay ary le efa noteneniko taminareo Lasa zao. mamitak'olona, iny ange tsy De sanatria, hono hoa e. vetivety tsy sanatria aho hoe manao tsinontsinona an'i Solo a, fa anabaviko ny maty, anabavintsika. Fa zao e, ny maty efa lala-mody ihany a, efa zay no anjarany. Fa ny famadihana anefa efa nifampiresahana tamin'ny fianakaviana sy ny olona nasaina dia mety hanahirana be raha ohatra ka hahemotra indray. De hono hoa. Tsy ampivanenenina amin'ity maty ity ange izany e. Hitomany androany, de rahampitso handeha. Mety ve zany aminareo? Ohatran'ny tsy mety tokoa a! Dia Diniho imezan'ny tsara olona ange amin'izany e! tsika. Tiavina koa izany. Fa inona no nifampiresahantsika tamin'ny alina e? Sa ahoana ry Solo a? Fa fa ataoko hoe afaka, ny eritreritro aloha, efa nifampiresaka zay tamin'ny nay sy Tiavina efa niresaka fa ohatran'ny tsy mamoaka hevitra indray izy rehefa tonga ety. Hoe le famadihana atao a! Azonareo ve izany e? Fa hoe tsy Tsika mantsy saika hoe akapira gasy, zay ny saika hoe programme tamin'iny mantsy ny, fa ajanona zany le hira gasy a, fa atao fotsiny zay ahavita ny famadihana de samy mirava rehefa avy eo, tsy haiko aloha a! Maninona raha ahemotra le famadihana e? Ka za efa nanoro hevitra an'izany fa ry zareo ireo no tsy mety moa efa tsy mety intsony koa raha zao vao ahemotra. I Solo a, hitanao, ny tsy mampety an'le hoe ahemotra le fanandroana, Any rehefa vao tokana io dia tsy, ny famadihana zany tsy dia mety atao an'izany hoe hemotra zany fa hafa ny hoe zavatra hafa e! Fa ny famadihana tsy maintsy hoe amin'ny daty izay nomena dia amin'iny foana no tsy maintsy anaovana ny raha rehetra rehetra. Zay koa aloha e! Ka ny vadiko nge ve vao maty ve dia za ve dia afaka handeha vetivety eo sahady? I, samy hafa zany valy a! Tsy io sa anatin'ny fahoriana e! Vadinao io anabavinay, ao am-ponay foana io, Azonao fa tsy midika hoe mifaly amin'ny fahavoazanareo akory ny Zao fahavoazantsika ary ny zany e. fidirana amin'izay famadihana Mandeha izay. be ny lera fa tsika mbola hikarakara fandevenana. Tsy maninona ary zany fa rehefa tsy asiana zava-maneno fotsiny zany le famadihana. Ie ajanona ry Razafindramanga, avela aloha hijanona mihitsy izy Zay. ein! Nefa dia ny olana koa nge ny contrat amin'zareo raha vao hoe annuler ohatran'izay izy dia tsy maintsy manome ampaham-bola ho an-dry zareo ihany e! Ka tsy, eny tsy mety moa zany raha hoe atao ihany le izy ko. Zay ary zany e! De andeha vetivety aloha ho any amin'ny Bemasy a! De mba karakaraio eo ny zavatra rehetra ze tsy any eo, ny lamba, ny Eto zao voninkazo. zao ny olana koa nge ny voninkazo sy ny kafe sy ny anona ohatran'ny mbola tsisy tompon-trano le ty e! Dia misaotra betsaka valy a! Aza asiana kafe zany nga tsika no ferita-tory e! Tsy ilaina izany! Hita hoa k'lou hijanona any moa izany e! Avelao amin'izao fotsiny, vata karakaraina dia ny lamba vidio eny an-tsena. Misy vola avy any amin'ny Vitanao lany izay? aloha ary e! Ametrao kely aloha fa aty ohatran'ny tsy ampy anaovana vata izany an! Eo amin'ny ohatrinona moa izany izao ny Vata izao mahavita 1500 vata? mba haka ny zala mamboatry ny Mba mandrafitra azy io nge mety menaka rano. hivarotra rangaha? 7000 izao no aty amiko aty. Tsy hisy eo amin'izay famangiana eo ve fa teneno aloha hoe mba avance hoe izany ity e! Eny ary e! Miandriandry kely izany e! Ledin, Ledin. Inona ny elah a? Elah ve tsy mahalala fa tsika anie zao mbola misaona e! Ka inona ity mandihindihy eran'ny trano ity? Eny mahatsiravina. Tsy fantatr'elah moa fa ranabavy vao afakomaly no nalevina. Ka inona ity mandihindihy ity? Inona dirana amin'izany e? Maty rehefa maty le ty, maty maty Mahalala velona. elah menatr'olona. Ny olona efa miresaka ny tolona. Rehefa tsy mahazaka toaka elah aza misotro. Zao le ty fety a! Efa maty efa voalevina Tokony hisotro toaka elah rehefa tsy mahazaka Faly aho mirediredy lety fotsiny. mahita ahita an'i dada sy mama, oadray, dada sy mama ve de mahita azy ve aho de tsy ho faly aminah? Amin'izany ny pataloha borotsaka be mahatsiravina. Ty Roakariko letsy kely a! ary aza mitabataba ohatran'io Fa mahamenatra za olona ve lah. ferana tsy hiteny ary leroa ndry a! Ferako mihitsy An! elah. Fa maninona ferana tsy hiteny samy mahalala Zao, vava zao henoy. tsika zay lahy Zao zaza aloha. falakia lesy sa inona koa Henoy tadiavin'ny lah lahy ty aloha a! fa An! ny kôdrazana rehetra nataon'lah aiza dôly. Kôdrazana, kôdrazana. Anjarako le ty reo anjarako rery a! Oadray. Elah matiko elah ledin a! Nataon'lah aiza ny vola? Tobasako ny rano io fa mitapitapizo eo ihany. Ariel tena ry kala tiavina fa Nataon'lah aiza hoa ny ary vola? amikisakisana aloha fa ohatran'ny ho any an-janako ty leran-dry ty fa ohatran'izany tsy aiza Za miaina za a! ndray A! zany no asiana nefa za Ho zokin'lah. asiako elah satria zao Ka henoy angaha tsara misy matahotra an'lah? Tairo! Tairo! Ah, tady elah a a a! Maivana letsy raha elah! Mba mipetraha reto fa Ampahafirin'ny mamela natao olona. elah! Ao fa zao Tsy ary a! mialonareo! Le Mialonareo! Randria mangina Ty elah aloha fa ho tera-bandy asiako a! tsy misaina mihitsy! Na Ye! Elah ndray ve no hananatra ahy elah nefa elah tsisy ininona vitan'lah! Fa hono ary Nataon'lah aiza moa zany ny fodra-maso tamin'ny nahafaty an'ny anabavitsika Tsy a? raharaha zany Nataon'lah le tia. aiza? Tsy Andriamanitra ô! Zany le efa ty vita zany. alaheloko Tsy zany a! Reto tsisy ve idirana adala e? zany. Ary tratrako elah Matiko androany elah a! a! Ino le ty ny Asiako elah ty a! Aty! Randria! Asiako ndray mandeha fa Mianjera maty aho! Ay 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 ay! Zany elah ko milaza matanjaka elah! Ay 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 ay! Zao tokatoka ny tena iza zao ihany no mahavoa. Maty ary Ka io tsy tiavina! mahazaka Maty toaka. aho! Maty! Io zao! Loza! Jereo fa vaky ny Zao! orony. Zao! Le Randria ty koa anarany fotsiny zoky. Ka tsy misy idirana koa zany e! Afera ray zany! Maty aho! Tsy mahalala zoky elah! Fantatr'elah tsara izy zay! An! Fantatr'elah tsara Mbay izy zay! tery fa feno loha aby ny akanjoko ty tena mitapy mihitsy. Zao! Tsy mahazaka toaka zay! Fretra. Mbola aiza ny hanjo an'lah? Hody aloha. Mahafantatra tsara zay elah! Dia hody aloha. Eh! Eh! Misy vahiny any ao, laozan'ireto miady ohatry ny alika fotsiny. Ampidiro e! Tsisy olana zany. Ampidiro mbola mila vola ty an. Tokony ho fafana ty nandoavana ty ra olona, mahatsiravina. Hay ka iza ny hamafa an'io eo? Kiapery a! Itondrao kifafa ty aloha. Elah le Randria a, mbola ho hifankahita isika sy elah. Zay vavalahy zay ihany. Marenina amizay moa fa mahatsiravina e. Zay vavalahy zay ihany ny ahitany laloza. Ho azoko ialahy io e. Ah dadatoa, tonga soa ianao. Mazoto toerana rangaha fa ianao mihitsy izao no nandrasana. Oadray. Salama ve aloha nareo aty? Salama tsara izay. Dia ohatry ny efa sambasambatra izy izany an. Tiavina, mba hitondrao vera any ho an'i dadatoa e. Dadatoa tonga. Tena tsy nisy vera intsony fa kaopy ity no nentin'ny olona ra dadatoa a. Sendra an'izay olona adala aty ra dadatoa a. Diso aloha adala e, lera ry zao aloha adala io. Ie, faly mandray anao dadatoa amin'ity hariva ity a. Ie, Ahoana? za koa torak'izany faly mahita anareo aloha. Dia ho ela velona, ho ela fanapahantsika mianakavy Dia ho tahian'Andriamanitra sy ny razana daholo tsika rehetra. Raiso ilay mafana ra dadatoa aloha fa varian-dresaka fotsiny a! Ohatran'ny tsy maha ela velona ity zavatra ataonareo mirahalahy ity a! Fa ahoana dadatoa fa ianao koa ve dia ho vahiny amin'izao zavatra efa fanao izao a! Kambo lainga ny fa aza misotro izany. Ry Makila ry Tiavo ry Tsy raharaham-behivavy ity fa raharahan'ny lehilahy. Tsy hoe momba an'i Randria a fa azon'i dadatoa. Rehefa sarabarotra ohatran'izao an, rehefa tsisy an'ity le mahery ity de tsy fety an, Sady tsy tiako fety. aoka ho fantatrao dadatoa fa ianao indray ve moa ny ampianarina fa tia ny mampifankatia ary tsy misy dikany ny fiainana raha tsy mifankatia. Ka ty nge zany no Andao tonga hifankatia raha mbola velona. Tonga miteny le ankizy hoe hoano ihany le mahafaty e, nareo mirahalahy nge zao le mihinana le mahafaty e. Tsy za mihitsy dadatoa Tsisy fa tia maty sy amle mampifankatia. andro zany lesy a, io Tsy aleo zany ve a. tsika hifankatia e. Anaro mihitsy ireo dadatoa fa be loha sady jiolahimboto a. Za aloha tsy Aa jiolahimboto a. tsy misy fahamarinana zany fa ny fiainana Dia tsisy afa-tsy izay hoe Dadatoa, mifankatia. dadatoa, dadatoa. Ahoana? Ty le mafana aloha ampiakaro fa nareo ohatra mihafahafa a. Mifankatia mifankatia kanefa teo ary anie dadatoa reo efa nifamono saika nisy maty teo e. Ka reny fisehoan-javatra mandalo fotsiny ireny. Démonstration tsy maintsy asiana aloha e, hein? Zay, zay. Démonstration. Tsy mba manao échauffement zay olona dadatoa fa tsisy azy zany a! Sa ahoana lesy le ndry a! Za mihitsy ao ao ampio Tsika kely sy aloha elah ty tena verako mifankatia donaka any ao letsy le aloha a! Zay zay mihitsy mihitsy dad letsy lahy zany zany re dadatoa, dadatoa a! azafady. Mahatsiravina tsy. Esory ihany aloha io zavatra io e! Fa tsy mahazaka an'io aho. Aiza ry izany dadatoa. Tsy maninona rehefa tsy mahazaka an'ity ianao. Ie dia ahoana zany? Mahamenatra olona ny ataonareo mirahalahy. Inona ny olana amizao ko zao ny atao hoe mahatsiaro ny ray aman-dreny nipoirana. Zay zay ray aman-dreny na Tsy toy maintsy izao. tsarovana ny ray aman-dreny satria Ny tena tsy mipoitra avy amin'ny vato aman-kazo. Sady zao koa lesy ny fotoana hoe hifankahita any ry dadatoa, tsy io nga ho hita lera sy isaky ny fito taona Ie, a! avelao aloha dadatoa aloha hiteny aloha izy hoe ie hoe eto ny teninao. Ny anabavinareo nge zalahy vao maty vao andro vitsivitsy zay de zao ny ataonareo sahady. Eny e, ekena fa marina ny teninao nefa Ty anie tonga amle hoe fotoam-bita tsy mahaleo sampona e! Zany hoa izy io tsisy ifampidirana zany ange maty ange dadatoa to hoe maty a! Zay Izy ary no ireo a! nampalahelo hoe maty fa reto ray aman-dreny reto a! Reo tsy maintsy jerena. Tsy maintsy jerena, hay rehefa ho avy koa mantsy ny andron'ny ikala irena dia tsy maintsy ho atao ohatr'izao koa izy. Fa hono hoa Randria, fa tsy nahazo najanona ve izy ity na farafaharatsiny nahemotra? Io, io ny tompon-kevitra, io. Zay loatiako zay le ty efa niara-nanapaka matoa tanteraka Eny, izao eny a! letsy a, elah ny tompon-kevitra amin'izao. Dia valio izany tenin'i dadatoa izany fa aza ahilikilika elah eo. Fa hono hoa amin'iza iza mirahalahy iza aminareo mirahalahy no lahimatoa? Noho izy faralahy Hay indray no dia hanapaka. Ka io e io, be loha be io. Fa nalevina aiza i reniny e? Raha eo ao an-tokotanim-pasanao fa saingy natao haniritra fotsiny. Tsy maintsy haniritra ange ry dadatoa satria fasana hisokatra ve hampidirana faty liana? Ka zay mantsy. Dia vao andro vitsy izay dia rehefa avy eo nareo andeha hitsinjaka eny am-pasana eny ihany koa dia mba hety ve Ka izany? zay anie tsy mitsinjaka fa le zalahy ty no mitsinjaka eo e! Ny hira gasy ve efa lazaina Razafindramakaberitina fa hoe Ho sola dia najanona dia efa natao revy tsotsotra fotsiny ohatran'izao nge ilay izy fa tsisy hoe mitsizaka e! A! Dia raha ny fahitan'ny olona an'izany eto amin'ny mpiray monina aminareo dia manahoana? Ah dia hoe tena zaza hendry reo zany ko mahalala ny atao. Zany ve no atao hoe fahendrena e? Fahadalana zany amiko. Dadatoa koa rangaha ohatran'ny be moral be. Ao fa rehefa vita ity famadihana ity a a dia miverina misaona indray isika a. Mipetraha aloha elah le Rodin. F'inona koa mampiavaivay an'ilay hatrany? Mbola resaka mitohy ny antsika sy elah le maly hariva iny. Aza mifampila vanona letsy a. Tsy ampy an'lah mihitsy ve ilay tamin'ny omaly dia mbola ampiana indray ny androany e? Mangina ny vavan'lah a. Ary mbola takatra napetrak'ialahy izao vaky amin'ny oroko izao. Eritreretin'lah ho moramora moa zanaka naloaky ny kiboko no alain'lah? Inona? Zanako ilay ty iny nadalain'lah omaly hariva iny a! Ahoana tsara hoe Randria? Ny zanako no adalain'ilay io. Aza milaza loza sy mila vanona tsisy an'izany ry tiavina fa te hila vanona fotsiny indray ilay bandy io a! Moa dia arirarirany-lah amin'ny hamamoan'lah any ny resaka? Nga raha hoe Andriamanitro mamo elah dia ataon'lah daholo ity hadalana rehetra ity? Tsisy fantatro ny zavatra tenenin'lah na kely aza e! Tena marina ve izany Randria? Zany zava-nisy teo zany. Zanak'ialahy ahoana dia iza? Za tsy mahafantatra an'izany olona izany akory. Iny nadalain'lah iny letsy e! Ahoana izany le Rondin a? Azavao amin'ny vadin'lah zany. Eny ekeko fa nisy olona nifanadala tamiko omaly hariva fa tsy tsy nisy an'izany zanak'ialahy zany tany ary rehefa tonga aty taoko zavatra Fa ialahy ve biby sa olombelona an? Tsy fantatr'ialahy zany? Tsy vita moramora izay a! Inona no tena marina? Inona ny fanazavana omen'ilahy an'izany zao? Inona no fanazavana omeko ao fa tsy fantatro izay olona niaraka tamiko omaly hariva fa Fa za koa ialahy ve mamimamy hoe tena vita vita Ye! Itsofako soufflé nareo a! Maty ny mety aminà. Andriamanitra ô! Oay! Maty Tena ny mety aminà. Toa notsondrominao antsy mihitsy Zao izy e! mety aminy zao. Loza! Inona ary ity ataon'i Randria? Aleo maty toy izay a mivadika biby. Maty maty tiavina maty. Andao entina eny amin'ny hopitaly ity Randria! Aa avelao eo. Zao mety Ao, aminy. vonjeo moa ahy e! Vita lafely Randria. Vadiko nge ty e! Vita lafely nanatsatoka. Randrianantenaina Joseph. Za tompoko. Mandroso ianao. Ny fitsarana dia mamoaka izao didy manaraka izao. Ianao dia voaheloka an-tranomaizina dimy taona, sazy mihatra. Miampy onitra dimy tapitrisa ariary. Manana zo hiteny ianao eo anatrehan'izany valim-pitsarana izany. Misaotra ny fitsarana nanome fitenenana. Tsy dia misy ho tenenina firy aho Ramatoa Prezidanty. Efa izay moa no lalàna nivoaka fa ny mba angatahako fotsiny dia ny fanalefahana ny saziko. Ahoana izany? Raha mba mety tompoko dia le sazy dimy taona an-tranomaizina ihany no mba ho ampiharina amiko. Ny antony tompoko. Fianakaviana sahirana loatra izahay ka tsy ho vitanay ny handoa an'izany dimy tapitrisa izany. Ka tsy tokony namono olona ianao raha izany no izy. Ka tsy hita tompoko fa nentin'ny fo rano mafana. Nisy fifamaliana be taminay mirahalahy araka ireny efa fanazavana nomeko ireny. Ka tsy fidiny ho anah mihitsy ary tsy tena sitrapoko tompoko ny hamono ny rahalahiko fa noho ny tsy fitovizan-kevitra no nahatonga an'izany ka dia ifonako re tompoko ô! Tsy hitako tsy hitako izay handoavana an'io vola Dimy tapitrisa io na dia amidy avokoa ary ny fananako sy ny tenako. Mangataka fahanginana kely azafady. Sao dia manana ho lazaina ny ao amin'ny mpampanoa lalàna? Hay. Misintona kely ny fitsarana vetivety. Fa ahoana izao ry valy a? Fa inona no nahatonga anareo naka aty? Ssss, manahirana rangaha. Manahirana ahoana? Taorian'ilay famadihana nisy tsy fitovizan-kevitra teo aminay sy Rodin dia. Dia ahoana? Nifamono izahay roalahy kay moa tena tapitra mihitsy ny ainy. Famono? Rodin ve no maty? Maty izy e. Fa iza no namono azy? Ka zany hoa, zay rolahy no nifamaly de tena safotry ny hatezerana aho de voaraiko ny antsy tonga de teo amin'ny kibony. Tena marina ve zany e? Zany ko, raha tsy zany ve ho tafiditra aty e? Oh ry valy a! Nentin-katezerana be aho fa le le zanako tamin'le vadiko teo aloha zany no nadalain'ingahy rainy. Sao de mba Tamin'le harivan'le famadihana iny. Sao dia mba nisotrosotro toa ary nareo tao dia izay no Samy mamo daholo fa tsy hoe za rery e. Zay ary. Dia vokatr'izay dia singarainy koa namaly be, tezitra aho tonga dia nasiako. Za tsy nieritreritra tena hoe hamono tanteraka fa ohatran'ny hoe handratra fotsiny no mba tao an-tsaiko, kay moa tena tafaletika anatiny be ilay antsy dia tsy avotra intsony izy. Tena loza zany ry valy a. Dia rahalahinao zao ve no vitanao ny namono anazy? Ka tsy tao amin'ny saiko anie hoa ny tena hoe hanapitsy ny ainy e! Fa mba hanafahy fotsiny sy hahatonga saina azy kay moa tena nivadika le zavatra. Dia izay izany nahatongavanao aty amin'ny Izay no fonja? nampigatra ahy aty izao. Dia sazy firy taona? Dimy taona? Dimy taona? Nangataka fanalefahana tamin'ny fitsarana ihany aho fa tsy neken-dry zareo mihitsy. Vonoan'olona izany hono tsy raharaha tsotsotra. Nenah ry ty enim-bolana mila tsy ho vitako, mainka fa nenao dimy taona be izao. Ka atao ahoana moa e? Tsy maintsy zakaina ko. Ie, tena tsy maintsy zakaina tokoa ko. Humm. Fa ny zavatra mahalasa ny eritreritro hoa dia ity. Humm. I Reine maty tao alohan'ilay famadihana. Dia izao indray Rodin maty taorianan'ilay famadihana. Dia iza koa no manaraka? Za, zany ve dia tsy azonao hoe misy dikany anie zany zavatra zany? Amin'io ny fahatrana manaraka hatraiza hatraiza. Tsisy olona vohozona zany fa tena misy antony ao. Fa tsika fotsiny mila mandinika. Salama tsara dalolo ve ny fianakavianao? Ssy, ny vatana no salama fa ny saina sy ny fanahy ohatran'ny tsy, misavoritaka e! Indroa nandevina zany zao. Tsy milamina le fianakaviantsika. Tena tsy milamina marina. Inona ary ny anton'izao? Za rangahy dia tena gaga mihitsy. Dia manao ahoana ny fiainana ato? Ato? Mena mangahazo sy ny katsaka ato. Parasy etsy andaniny. Kongona. Orval e. Misy zavatra mampalasa ny eritreritro ity. Raha mandinika tsara izao ianao an, ny maty izao an efa anankiroa izy mianadahy. Rehefa avy eo indray an, migadra tsika sy ianao. Dia inona tsy. Roa no maty dia roa koa no migadra? Ie. Dia inona no mbola hitohy? Fa ahoana marina izany rangahy ty e? Mampieritreritra be izany an. Safe anie zany zay tsy maty de migadra e! Zay mihitsiny. Zay zany le fiainantsika. Fa ahoana marina e? De ny ankizy kely sisa mpiandry tanàna fa ny lehibe zany zay tsy maty de migadra, zay tsy maty de migadra. De tsy fantatra intsony izay hiafaran'ny ao aoriana ao hoe inona indray no hitranga. Aa, marina ihany le teny hoe voaozona mihitsy ity fianakaviantsika ity ka. Ny anjarantsika fotsiny hivaly dia izao a, matoa tsika tonga aty am-ponja aty a, dia mila mandinika, misaina ny zavatra mitranga eo amin'ny fianakaviana. Ka tsy maintsy handinika ko, mandritry ny dimy taona angarangidina zany zao handinika foana ato. Lalan-dririnina. Indray miseho nandrenesanao an'i Solofo, Hery, Ludger, Mbola, Iaina, Sahondra ary Simonety.